lucra și tu va falta pe cam non geni de cam ici a sa buci alla fa de îmbropul nivel la mar sa tona te îmbropul si a ruari vu itia mana sa nu în pe cam ne ce ni farani. Dacă ni mazaja ce care e fa hani ernan juta ca izau de etna am nom sesi etofku ireu a vavau ni sungat na tamiti anjoani iti. Vakini baraj a virusul mbogati manjoan, samban sinis nanakata kana nesiana toni atukonjoan, etenem ni bururtan fayin. Tungafkuni sulba mboka rech aveam niti maniaraka tamjo bropul tika rech, lam nanetsk. Meramanau angaretu na esika un sulba mboka fidela razara piranjoan, andesinan pifanandin. Ntike ne angaretu na, dia, isika reetra mitsunum tambat. Ca zara ca bolanți naite, nici ulla mai karate, na karate ca farexi. Ienzna, karatata neangaret de gaturis. Aleuizu karate ca an, faici ca angaret. Ano, faci ca tamba, beiu. Desaia, nu ta focam pol. Faci sna nu ta talua ci ca teu. Sigur n-a nu atetetu, din tunga viandre vin la zan fa via zai mai manuita niu zafat. Iti ca si manit vara vara, fa iti ca num tar ca fanuera na, prezdam tar ca fanuera na, sigur ma napiam prezda. Nama fis ni rasul babambau ca ni fa pursiana niul nam ni fisurata na nara na telispiftiana na injinja ni niamniti burpurtaniti, zai mbulalata camban ni tara war nam ni roburpurtaniaf. Ankilany nanamafy ny filohany antoko fa tsy vaky ny tim ary aranova ny firenena anaty fotoana fohy ny tanjona iraisan'izy ireo tsy mila fitantanana teteza mita ihany koa ny antoko. Fa diso filazanany sasany fa mizarazara ny tokotiko Madagasikara. Tena faly a ary anareo izay nanatrika teo dia samy nahita avokoa. Faly fitondranan'ny olona ane dia resahana tsara aminy hoe zao zavatra misy zao no ataontsika. Kara vom pe dacă tare disciplină jale de mande de gol. Vien ta te te jami de vien tico pe dacă schiar tip ta de zanzic. Ram ta de zanzic am nimic tung bian în faurin vau că malacaș de ul. Atuin zan. Ne-a nintat fiane la fața mandiar că tu cu nu vizi niftu la pața cana tu că dacă ta nu mela în aua de arsul fiftana. Așa tot țar zan. Tic am bula mana fir vulă na orin. Așa tot mi se gem mi-anticipe niu. Te-am boar n-a fost în draft ni. Panumana ni fiftana tu se nisi ni asese, n-am niu. Anjoan mulun în ovena ni fifan pierabana na acea cea nitona ni arana tam rup căci că tima oanii burburtan fain. Sulbavambahoaka avy amin'ny antoko efa resy tamin'ny fifidianana avokoa ireny voro teny amin'ny Loihintsy ny alakamisy teo ireny ka tsy misy atahorana hoe naivra olodinina androany. Tsekeny intsony ny fanakorotanana raha misy mikasa anao izany eto hoy ity mpitondra teny ny antoko ny fitondrana ity. Tsy anova ny tanjaky ny antoko TGV mapara ny fialan'ny Sulbavambahoaka izay nivadika palitao raha ny fanazavany. Mazangetra fa tsisy teteza mita intsony a fefa fanomanana fifidianana tsika. Ego nu tamba trecua, te fica bana nu la gesta am șiftiana. Fluie ca tu n-ar mai pierna la gesti. Ande ma tu ma ca gafal mana la gesti. Eu se întâmplă tatuarea, te fac să am restul. Atunci să ne fica bana ni, până politica gesta am șiftiana na, cam tatuarea na futni, am le tendena, te nu te te zami tafofou, se tistuni san. Malona ny antso ataon'ny FFKM sy ny firaisamony pirenena ho an'ny dinika maritana lalaka izorana amin'ny fifidianana ho avy. Nilaza ny antoko ny fitondram-panjakana fa misy fepetra jerena ny iresahana na tsihy. Raha niresaka nampandroso an'ity Madagasikara ity a dia naefa olodinina ny tompoko ny filoham-pirenena 6 000 000 000 ireto satria naefa be resaka soronanko raha vavana zay antsorono anakakitsy azo. Raha mifampitidiny ny FFKM sy ny fiarahamonim-pirenena etiko nge zaho moa mpanao lalàna mbola anao lalàna mihitsy hoe mila faritana hoe ino mitetaova hoe fiarahamonim-pirenena ka ny anay a raha fampiresahana ho amin'ny fandrosoana le izy tsisy olana aminay miresaka tony nge zay rehetrarehetra hoe raha asana seny
nu am pufuri, ne fef că mănânce ți fuchi. Rasa nasese, ne am pufuri, feram un pire ne mănânce ți fuchi. Ity no fanao kevitra voalohany nataon'ny mpomba ny fitondram-panjakana tao aorian'ny hetsika ho maliny. Tsy mbola vita ny fifidianana. Raha ny zava-misy aloha dia sahirana sy mahantra ny vahoaka kanefa feno fatokisan-tena ny eo anivon'ny fitondrana. Nomen'ny filoha fiara tsy mataho-dalana sy solosaina avokoa ny prefesin'ny lehiben'ny distrika rehetra manerana ny nosy izay nitonga ny ona tamin'ny teny avoloha omaly nambara fa anatanterana ny fampandehanan-jara sy fampandrosoana eny foto no antony eo ihany koa ny fampandraisana anjara ny vondrom-bahoaka etsinjara-pahefana amin'ny asa fampandrosoana raha ny fanazavana ankoatra ireo ny antsony anamafisana ny fiaraha-miasa amin'ireo solotenam-panjakana ihany koa ny filoha amin'ny fametrahana fampandrosoana mpanara-bavao maro kosa no nametra-pandahiana hoe fotoana manakaiky fividianana tahaka izao no anomezana ny fanampiana ara-pitaovana azy ireo. Ny teny fotony izay efa maro no nandoha-databatra fa tsy mipaka ary tsy mbola tanteraka izany fitsinjaram-pahefana tena izy izany. Fampandehanan-jara-panjakana amin'ny resaka antoto taratasy ihany no tena sahana izy ireo fa ny fahefana rehetra dia mivangongo amin'ny fanjakana fohy be avokoa. Mitohy hatrany ny fitandrahana volamena eto amintsika, ny fanondranana nefa tsy misokatra. Mampitombo ny gabo raraka amin'ny fanondranana tsokosoko ny volamena izany raha ny fanazavan'ny ministra teo aloha. Manana ha volamena hatramin'ny 20 taona isan-taona isika ary azo tandrahana tsara izany. Ny fanontaniana eto dia hoe lasa iza tokoa moa izany ireo volamena ireo? Sa ireo mahitahita ihany no afaka mamoaka izany eto Madagasikara? Inona no sakana? Amin'ny tsy hanokafana ny fanjakana ny fanondranana izay volamena izay. Mila mametraka paikady ahafahana mitrandraka izany fa ihany koa manokatra ny fanondranana ireo volamena ho ara-dalàna isika ahafahana mampitombo ny volamiditra amin'ny kitapo mbola mpanjakana. Ny mampalahelo izany raha misy taozika 20,000 kilo isan-taona ozy izy ny siansy no tokony ho avoaka makaiza ara zany ireo zavatra ireo amin'izao fotoana izao raha misy manao. Raha tsisy manao dia zay lelazaiko hoe tokony mitomboka foana ny programa anazy apetraka mazava hoe fanampiana ny malagasy rehetra isapatry mana avy any an-danitra no men'Andriamanitra antsika io a ahafahantsika mitrandraka azy izany hoe isaky ny faritra dia fantatra mazava hoe zao no misy aria zao taona zany hoe 4,000 kilo ka inona ny manakana antsika amin'izao indrindra amin'izao fahasahirana ny malagasy izao tsy hidirantsika amin'io sehatra volamena io indrindraindrindra tao anatin'ny programa anasa fa nivalovain-jafy ihany ano mbola ny teny mazava fa azo atao tsara ny mamokatra ny fitaovana entina mitrandraka ny volamena vita eto Madagasikara izany hoe tsy ireny fitaovana taloha bate kely tsotra renintsony zany fa mba fitaovana miditra amina industrie kely isika eto Madagasikara zany afaka mokatra afaka mivelona ny malagasy raha ny volamena ka izay natao ke indrisy mbola amin'izao fotoana izao aiza ho aiza ny programanazy amin'ny fitondram-panjakana ny ministera moa zany a no tiako tenenina etoana. Tsy hain'ny fanjakana ny manome toerina ireo manam-pahaizana malagasy amin'ny tontolo ny fitrandrahana ireo vahiny no lasa mba toerina amin'ny ity tontolo ity eto amintsika. Mety misy ireo a mitady tombontsoa manokana ao anatin'izany raha ny fanontaniana mipetraka. Antony, mety tsy mbola anokafa ny fanjakana ny fitrandrahana ihany koa nefa izany raha ny fanazavana. Dia resaka fahaizamanao ary teknika ao anaty ministera ve sanatrio iao? Sanatrio iao satria tsy ampy ve ny fampiasana an'ireo geologi? Ataoko hoe misy geologi aho a, mahay azy. Fa sao dia tsy ampy ny fampiasana an'ireo satria izay no ilaina amin'ny fitantanana amin'ny ministera ny minina dia mila olona ao amin'ny sehatry ny minina no mitantana azy. Izay angamba no hitako hoe tsy ampy dia lasa mandeha voakany ary mahita ny sinoa ary mahita ny inona ary mahita ny inona ary dia lasa izay hitany olona amin'izay no mivoaka andao ary fanenjehana ary dia idinany ary idinany ary fa maninontsika raha manao kajy izay le programa anasanarosiko hoe tsika no mahafantatra mialoha fa misy zao taona natona misy zao taona maro reto amin'ity toerana ity. Tokony hafanganana ny famoana ny lalàna momba ny fitrandrahana izay tsy mbola hitra hatramin'izao hoe aiza tokoa. Ny fijerena ny tombontsoan'ny malagasy piray tandrazana ny tokony jerena maika ao anatin'izay kôdy mine izay. Efa nampanantena moa ny hanokatra ny fanondranana volamena ny ministra ny arena kibon'ny tany amin'izao fotoana izao tamin'ny faraparany taona 2020 sy 2020 teo saingy atreto tsy mbola hita hoe aiza tokoa izany. Raha tsy ivina hatramin'ny 5,000 kilao ny volamena naondrana tsokosoko tao anatin'ny 4 taona nanomboka ny taona 2020 sy 2020 raha nitatitra avy amin'ny fitsarana momba ny kaonty makasika ny resaka fitrandrahana volamena ny volana desambra 2020 sy 2020 lasa teo.
Efatra faingo dimy taona ny volamena tsy hita popoka no izahana averiko. Efatra faingo dimy taona ny volamena tsy hita popoka hoe nakaiza tao anatin'izay efa taona izay. Hatramin'ny 87 miliara ariary ny efa tiantoky ny fanjakana amin'ny famerenina ny vola vahiny tao anatin'ireo taona ireo raha nitatitra navoaka ny fitsarana momba ny kaonty hatrany. Mikorontana tanteraka, ny fitantanana ny sehatry ny harenan-kibontany, eo ny fitrandrahana tsy ara-dalàna tsy voafehy, sy ny fanondranana ny tsokosoko. Ireo mpandraharaha miditra amin'ny ara-dalàna indray misy hiarantsindry samihafa. Voakasika izany ity mpandraharaha iray misehatra amin'ny fitrandrahana vato indostrialy ity. Resaka anaran-tanàna diso tao anaty taratasy, mihitatra filambanina sy fandrahonana ampiditra amponja, izay no miatra amin'ny ankehitriny ho ity mpandraharaha teratany sinoa ity. Nanaja ny antanatohatra rehetra tamin'ny fahafahana nitondra ireo vato izy hoy ny fanazavana saingy nisy fahadisoana ny anaran-tanàna ny angan'ireo vato indostrialy tany amin'ny faritra Amoromany araka ny voasoratra tao anatin'ilay taratasy ka antony nanasaziana azy. Nogiazana ireo vato indostrialy milanja 150 taonina. Nambarany tompon'andraikitra taminy koa fa tsy misy depo afaka ametrahana ireo vato any amin'ny faritra Amoromany ka izy ireo izay tompon'entana no nasaina nandefa ny saran-dalana nampiakarana ireo vato teto Antananarivo ka nitakiana vola hatramin'ny iray tapitrisa ariary ny ampikaramany mpibatentana. Nambarany fa hiaran'ny fandrahonana ihany koa izy ankehitriny fampidirana amponja manoloana ity rara ity. Zaho tena zaho mitery a, tena tsy afaka maleky zany a, tsy afaka maleky mangina da tio a tsy zaho ley mampalahelo a, bokoboko aoka mandinika mampalahelo be na de boko mpiasa mangalatsa na tsy misy mafoso migatsa aiza mbola misy asa atao zasa de zao mampalahelo a maka sino vola betabe. Tao anatin'ny enina taona izy ireo no efa nisehatra tamin'ity fifandrarahana momba ny vato indostrialy teto Madagasikara ity ary mamelona mpiasa amam-polony miaraka mizaka ny vokatra izao zava-misy izao ihany koa ary mety ho very fivelomana tanteraka ireo mpiasa ankehitriny. Marefo tanteraka ny famoronana azy eto Madagasikara kanefa ireo orinasa miezaka manara-dalàna mamelona malagasy maro sy mandray anjara amin'ny fampiodinana toekarena mbola hiarana antsojay noho ny fitadiavana tombontsoan' olombitsy hoy ity teratany vahiny ity. Nambarany koa fefana tetika izy no nametraka fitoriana teny amin'ny fitsarana noho ny fanararotana ny hatra taminy saingy tsy nisy fampiarana ny lalàna izany. Nahitana trangana alatra nefa ireo ary voaporofo saingy tsy misy fandraisana fepetra fa izao fahitana fahadisoana soratra anatin'ny antota taratasy izao no hitadiavana ampidirana azy any amponja. Miantso ny tompona andraikitra ijery akaiky izao zava-misy izao ity mpandraharaha ity araka ny fitarainana nalefany tamin'ny mpanao gazety takiny ny amoahana ireo vato nigiazana tamin'ny fomba tsy ara-drariny araka ny nambarany. Tontolo ny rano eto Madagasikara, vao ny 500 ny rano eto amintsika ihany no voatrandraka amin'ny tahirin-drano ananantsika eto amin'ny firenena. Ny 500 io no mbola voahodina ho rano fisotro madio ny ampany ary hahafahana manondraka velaran-tany amin'ny fambolena. Mbola vitsy ary tsy ampy ny fotodrafitrasa hitrandrahana ny rano eto amintsika hoy ny ministra tompon'andraikitra. Mbola betsaka ny malagasy anoha mandeha tongotra lavitra vao mahita rano fisotro. Mandidina ny 500 ny mponina eto Madagasikara ihany no misitraka ny rano fisotro madio, saingy ny 200 amin'ireo ihany no manana rano any an-tokantrano. Ny sisa mbola mifanjevo amin'ny filaharana rano amin'ny pompin-drano ho an'ny daholo be. Na ny kommuna akaiky ny atobo famokarana rano fisotro madio aza mbola misedra olana, isan'izany ny kommuna ny Alasora, izay anaovany ben'ny tanàna eny an-toerana ezaka mafy ny fitadiavana mpamatsy vola ahafahana mampiditra rano ho an'ny mponina. Dia manao antsoavo ihany koa antsika ireo satria mbola tsy tomombana ny asa famatsiana rano amin'ny kommune maro eto Madagasikara izahay akaiky ny station mpamatsy rano ny jirama eto Manitrosa dia mbola manana olana. Eny Alasora eny atapitanàna dia mbola amin'ny alina ny olona ny matsaka. Mbola maraina be ny olona matsaka, mbola tsy tomombana nefa akaiky ny famatsin-drano a, mbola tsy mombana zany rasaka famatsin-drano zany, mbola misy ireo olona ato anatin'ny kommune Lasora izay tsy misitraka ny rano fisotro madio ka dia andao mba hiara-hietana mba hahafahana
tena hoe mamatsy raha misotro madio andreo olona ireo ary ny commune dia miezaka atrany miresaka amin'ny jirama zany mba hamatsiana sy mba hatomombana ny famatsiana raha misotro madio. Manaiky ny fanjakana fa mbola betsaka ny ezaka tao mba hananany rehetra zo hisitraka rano fisotro madio. Miantso ny rehetra handray andraikitra amin'ny fiarovana ny tahirin-drano eto amintsika izy ireo. Any Tunisia teratany ivoariana misa 500 no nalefa nody an-tanindrazany ny alakamisy lasa teo. Taorian'ny lahateny nataon'ny filoham-pirenena Kaisa Saida dia natsapa ho tsy voary intsony izy ireo. Isan'izany ireo mpifindramonina avy any Afrika Subsaharianina. Araka ny vavao nampitain'ny tompony andraikitra tany an-toerana dia 750 sy arivo ny ivoariana naverina an-tanindrazany avy any Tunisia nanomboka ny 4 martsa lasa teo. Tavitra ao anatin'ny vondron'olona ivoariana miisa 5,800 ny soratra anarana tao anatin'ny masovo ho an'ny fampodina an-tanindrazana moa izy ireo. Tamin'ny 20 ny volana febroary lasa teo, nilaza ny filoham-pirenena ao Tunisia fa loharanony herisetra sy eloka bevava ny fisian'ireo mpifindramonina tsy ara-dalàna avy any Afrika ao Tunisia ireo ary mikendry ny anova ny firafitry ny mponina ao amin'ity firenena ity. Andro manaraka nitatra tamin'ny firongatry ny fanafihana azy ireo mpifindramonina avy ao Afrika ary olona 100 no niroitra tany amin'ny masovoana izy ireo mba averina tanindrazana. Teratany afrikanina miisa 500 no soratra anarana tamin'ny fomba ofisialy tao Tunisia malaona ny toejavatra tsy ara-dalàna iainan'izy ireo. Ny ankamaroana izy ireo no nisy very asa, nisy ihany koa no esorina tamin'ny fonena ny vokatry ny fanentanana ny anoerina ireo mpifindramonina tsy ara-dalàna. Tonga ao Tunisia ny ankamaroan'ny afrikanina mpifindramonina ary avy eo manandrana mifindramonina hamakany Eropa indray izy ireo. Nanomboka ny fiandohan'ny volana martsa lasa teo, samby telo no avaky farafakeliny izay nitondra mpifindramonina ka hanafaty olona maro ary nisy an'izany ireo ivoariana. Nilaza ny mpitondra teny ny zandarimariam-pirenena tunisianina ny alakamisy teo fa mpifindramonina miisa 4,800 no voasambotry ny mpitandro filaminana, izany hoe ireo mpiambina ny morontsiraka ka Tunisia ny sivy tamin'izy ireo. Tatitra nomen'ny ONG iray tamin'ny alarobia teo moa dia 5 no maty ary 20 no tsy hita popoka ary ivoariana avokoa ny ankamaroan'izy ireo. Misy ihany koa moa ny famerenana ireo vaovao mifandray amin'ny antoko ARB sy ny matoan-dahatsoratra ny sampana fampalalam-baovao raha tsika izany. Leo tanteraka ny fomba fanao politika eto Madagasikara i Andry Rôbelina, filohan'ny antoko politika ARB Anjomara sy Rivo-Bavao, dia ireo tsy mahay afa-tsy ny tombontsoany manokana sy ny fampiasana ny hery ananana ampahantrana vahoaka. Noho izany indrindra no nametrahany oviana amin'ny anovana ireo lalàna manome vana ny fanaovana politika maloto, indrindra fa ny kolokoly izay ho tonga hatramin'ny fanovana ny lapanorenana. Any amin'ny fanamboarana lalàna, afo ezokely mihitsy matsy resatra dia dabe lasa mandeha zavatra maromaro ato. Dia any amin'ny fanamboarana lalàna ny amin'ny Anjomara sy Rivo-Bavao dia tsy maintsy miditra amin'ny vanavanan'ny constitution miditra amin'ny 5e repoblika, satria tofoko izay mahita olona antony eto amin'ny firenena. Dia any amin'ny constitution kitihana ary amin'ny hevitra Anjomara sy Rivo-Bavao asolonay daholo ny immunité an'ny député, asolonay ny immunité an'ny ministre, zay mangalatra eo dia tratra. Ny immunité rerekenin'ny Anjomara sy Rivo-Bavao dia ny député fa ny hokevitry ny député zay tsy azo ataony ninina fa afaka maneho hevitra izy a, ary tsy afaka enviana izy noho ny hevitra avoakana zay ihany. Raha manao acte de délit na acte criminel dia enviany lalàna. Any amin'ny constitution zay manao an'izay. Manarak'izay a, any amin'ny constitution koa tikitana Anjomara sy Rivo-Bavao mba propose za asolain'ny corporatisme. Tsy misy tsony zareo mpiasany douane dia tsy afaka enjehana fa tsy maintsy misy ordre de poursuite avarie amin'ny DGN douane na soatatra. Tsy misy tsony zany hoe inspecteur en domaine ka tsy maintsy ministre ihany na ny afaka manao autorisation de poursuite. Tsy misy tsony zany député manao délit zany ka tsy maintsy mila bureau manao ordre de poursuite. Rehefa meloko ianao dia meloko. On en a marre de cette corruption, on en a marre fitoy tonga amin'ny firenentsika. Tsy tokony ho tonga amin'izao fahantrana lalina izao ny firenena araka ny filohan'ny toko Anjomara sy Rivo-Bavao raha nisyny tena fahaiza mitantana ara strategika an'ireo loharano karena. Manana ny akora fototra ahafahana mamboatra lalina isika ohatra
ary afaka manangana orinasa mikirakira izany, toy ny vy, beton sy ny maro hafa. Tsy nahavaolana koa ny nanafaran'ny fitondrana vary, hatramin'ny 4,7 tonna mahery ny taona 2020, izay natakalo ny tokony fanampiana sy fanomezan-danja an'ireo tantsaham-pamboly. Ankoatran'ireo, ny fananantsika arena kibon'ny tany, toy ny volamena, izay azo avadika ho loharanon-karena ho an'ny fanjakana, amin'ny alalan'ireo mpandrara vonona hiasa madio. Gestion stratégique des ressources. J'aime pas trop le mot gestion des ressources stratégiques. Fa gestion stratégique des ressources. Inananatique. Mananarena kibontan, je dis. Mais calcul la crèche, n'a rien à dire. 200 000 arrières, ni gramma vous la met. 200 millions d'arrières, j'en kilo vous la met. 200 milliards d'arrières, j'en tonne vous la met. Là, ça a été 4 000 arrières, j'en ai été 4 000 arrières, 1 dollar. Ça fait 50 millions de dollars. Une tonne d'or, 50 millions de dollars. Mali, c'est fantastique, il m'a exporté 60 tonnes d'or, il s'attend. 60 tonnes d'or, il s'attend. Ça nous fait 50 millions de dollars, fois 60. Carrément, je dirais 3 milliards de dollars comme ça. Si René Nati a dit qu'il y a des mazakas, quand il m'a fait un peu de temps, Madagascar a fait 10 milliards de dollars, il y a pas de chance, René Nati a fait 5 milliards de dollars. De gestion stratégique de ressources. Il n'a rien à dire. Qu'est-ce qu'on a? De gérer stratégiquement les ressources qui sont à l'état. La mine, la codine, la boire, l'exportation. Mais il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Il y a des gens qui ont été en train de faire des choses. Vers 500 millions de dollars, il s'attend à Madagascar, à me faire galérer nul dans tout le domaine mathématique. Des avis des négos généraux, mais ils tendent vers vos rêves. Tant qu'il y en a 1,5 million de dollars, des 1,25 million de tonnes, on attend un démarquage à Manas, Famaline, Famaline, nous sommes équipés dans un panzonnet de réfugiés dans tout le domaine mathématique. La mélatine, des fdana panzonnet, fdana panzaraanet. Fanny tena guavana, ama panzaraazi, deo avil alala kaniarato karine. Ampina sy omena lanja araka ny asany sy ny sehatr'asany avyny tsirairay sy ny orinasa. Amporisihana andraharaha mihitsy azy. Liberalisme ekonomika, io le mahazo mandraraha daholo tolo monte andraraha ianao, mandraraha. Tianaozana volamena ianao, makany banque centrale ianao dia mividy volamena dia lala makany dobay amidy. Tsy afaka hoanitsika eto io. Amboarina ny lalàna, migere ananazy. Ny arena kibon'ny tanytsika rehetrarehetra, zay business tianao atao a. Réguler la foutre, c'est avec un mandarin. Tu sais qu'il y a 30 millions de foutre, vous imaginez 30 millions, c'est que population ville de Guangzhou, 30 millions d'habitants dans la ville de la Chine. Des villes, là, tu sais, pour 30 millions, tu sais, Madagascar, il y a des villes, tu sais. Maintenant, il faut faire 744 000 tonnes. On n'est même pas capable, la monomécanisation agricole, là, outrance. Il y a des carnes en surface cultivable, des dors en garde. Décongestionner anti-ville, la ramantoule, ni capitale, la guerre, mais quand on dit en forêt, mais c'est que ça dure pas, les gens, les gens. Il faut mettre maintenant un banc forêt, comme on dit ça. C'est une agence de maracis pour vous. 80% malagas, la pambou soupe, t'es qui en a 80% malagas, la samana carrière, 80% malagas, il faut qu'il y en a. Manarakawaz, un secteur secondaire, c'est tertiaire, autant de temps avant. Manarakawaz, une semence, la mécanisation agricole, la coopérative. Iaraka sy hijoro ireo manana fikasana tsara sy saropiaro amin'ny hoavin'ny ity tanindrazany ity, izay tsy azontsika vela fotsiny amin'izao satria tanynjanaka ho an'ny taranaka efandimby ihany koa. Fiainkevitra lehibe navoaka ny andro robelona nanitra ny fanambarana fijoroana toko ARB Anjomara sy Rivobovao izany. Ny antsony ny rehetra hoe alao hery ary tompoko lahy, ifandrombona ary tompoko vavy, tafio ny herim-po, aza misalasalana matahotra fa miatra na manoloana ny tantara isika. Mandray anjara feno amin'ny fiainam-pirenena, mahazo ny tatra rehetra momba ny fiainam-bahoaka avy amin'ny lavaliny nosy ary misokatra sy miadihevitra amin'ny hery politika rehetra eto amin'ny firenena ny antoko Anjomara sy Rivobovao. Ny solotena ny filohan'ny antoko Robela Andry
Nanatrika ny fanambarana nataon'ny solombavambahoaka teny amin'ny leo intsy androany ny sekretera mpanatanteraka nasionaly ny antoko. Zava-dehibe ho izy ny fijoroany ireto solombavambahoaka ireto manoloana ny fahavoazan'ny firenena amin'izao fotoana izao saingy inona ny toyiny. Fanambarana zareo fa inona ny suiteny. Za tsy manao hoe agnentana an'olona ikomy anao io grève a. Fa le fanambarana aloha le fitakina hoe fa inona ny toyiny izay andehoany amin'ny communauté internationale ave andeho aiza zay zany hitako somary tsy eny mety zay zany ny azonjareo atao zany aloha atreto manao an'le fanambarana fa za aloha mino fa mety efa misy zavatra eritreritrareo ihany any fa mety mbola tsy nambara eto. Fa iny fanambarana moa zany tsy mety hoe hijanona eo foana iny a fa mety tsy maintsy misy ny fanovana atao eto amin'ny firenena ary ilanapaika a tsy programma matotra izany. Mpanohitra ve zany antoko RB mazava ny faharesen-dahatra ity antoko ity manoloana ny raharaha ankehitriny. Teto aloha ny ARB de mbola tsy nanao fanambarana amin'ny fomba ofisialy a hoe aiza na ho aiza. Le izy koa moa regny tsy azo atao maimaiky fa ny ARB moa zao a no izy mbola tsy de ela ny déclaration efa erantsika nahita reny a dia agnatin'ny fanaovana observation agnatin'ny fijerena ny zavatra mandeha rehetrarehetra zany a indrindra amin'ny lafin'ny politika. ARB aloha dia tsy anao fanoerana mpitolo kanefa tsy anaraka be fahatany koa fa raha somary ampifandraisiko amin'ny zava-misy zany a le hoe fanontaniana hoe aiza ho aiza ny toerana misy an'ny ARB a de zao raha ohatra le izy a fitakiana ny ARB zany anisan'ny mitaky a ny fampiarana ny lalana velona nisy constitution eto amin'ny firenena ampiarina an'izay a ka raha ny fandraisana anjaran'ny ARB amin'ny fitakiana an'izay ny lazana fa mpanohitra i ARB dia mpanohitra zany ny ARB. Manarak'izay koa raha ny fitakiny ARB satria hiatrika fifidianana zany atsoatsy dia fitakiana hoe mba hisiny lalàna zay ampanjaka ny fifidianana madio mangarahara ekeny rehetra ka ny ARB anisany mitaky an'izany a ka raha ohatra ka ny fitakiny ARB an'izany ny lazana fa mpanohitry ny ARB de mpanohitry ny ARB. Araka izany sarotiny amin'ny fanajana ny lalam-panorenana ny antoko Anjomara sy Rivobavao ary efa manana sosikevitra sy volavolan-dalàna samihafa amin'ny fanatsarana ny fiarahamonina politika eto Madagasikara. Hiazakazaka ny raharaham-pirenena atoato mihetsiketsika ny any ambadika rehetra any na eo amin'ny etamajoro politika isan-karazany na eo anivo ny fianakaviambe iraisam-pirenena na eo anivo ny ray aman-dreny ara-pivavahana samihafa hitantaratra ny fahavononana avy amin'ny hery velona samihafa eto amin'ny firenena tokana ny baikom-pitolomana hikaroka vahaolana ampilamina sy andamina ny raharaha hisorohana ny krizy sy ny korotana mialoha mandritra ary aoriany ny fifidianana. Tsy mahagaga izany ho an'ny mpanara-baovao maro voatany amin'ny fiandohan'ny taona 2020 dia efa nisy nanomboka nijoro nanaitra ny mpitondra kehitriny amin'ny fahadisoany laharam-pahamehana izay nofaritan'izy ireo. Febroary 2020 dia efa tsy nisy nahazo nanao fihetsiketsehana fanehokevitra teto natatitra taon'ny depute voafidy teto Antananarivo aza tsy azo natao. Nanomboka teo voararany maneho hevitra an-dalambe teto amin'ny firenena dia sakoroka tahaka izany no niainana tamin'ny taona 2020 navoaka daholo ny mpitandro filaminana ny tanky ny fitaovam-piadiana mavesatra na ranty nanakanana ny fanehokevitra politika teto ny bahatoerana ankilan'izay ny fanenjehana ny olona ara-politika. Ny taona 2020 mbola nitoy izany hatraty amin'ny volana martsa taona 2020 tsy mahazaka fahasamihafa-kevitra sady tsy manaiky atoro ny fitondrana amin'izao fotoana izao ary miariary ny fampiasana ny hery sy ny fahefa-panjakana amin'ny tsy tokony ampiasana izany. Betsaka ireo teknisianina samihafa anatin'ny ministera samihafa any izay mahita ny zava-misy eo amin'ny fitantanana ny raharaham-panjakana
no manakola zay na saingy tsy afaka manao inona na inona, manakombombava satria mafy ny tsindry politika mahazo azy ireo. Tsindry any amin'ny fitsarana izay nampiteny ny syndika ny mpitsara farany teo maloana ny fitombonin'ny tsindry atao amin'ny mpitsara sy ny fitsarana ataony manam-pahefana andreo raharaha mikasika kolikoly. Miverimberina izany tamin'ireo raharaha samihafa momba ireo olona voasokajy fa manelingelina mpanao politika tompony fahefana ara-politika na ireo mpanao politika sy ny mpandraharaha malaza fa tompony fahefana ara-toekarena eto amin'ny firenena. Tsindry bokitra sy fanaparam-pahefana atao amin'ny rafitra izay verina fa manelingelina. Isan'ny aran'izany ny ACDDED no tsindriana aloha mba hanala ny sezinina natao teny amin'ny ACC mikasika ilay fandikan-dalàna nataon'ny filoham-pirenena. Rehefa tsy nanaiky nanaisotra izany ity filan-kevitra ambony mpanaramaso ny tanitan-dalàna sy ny demokrasia ity dia rahona ny indray hoe ho tapitra mialohan'ny fotoana izany hoe amin'ity volana martsy ity ny mondahana izy ireo. Tsy tapitra nefa ny fitoam-piasana 5 taona izay voafaritry ny lalam-pandrenana raha tsy amin'ny volana septambra taona 2020. Dia firenin'ny arahana hita teto ireny ny azakazaka fanenjehana ny CFM na ny komitin'ny fampihavanana malagasy. Tsy nasian'ny mpitondra mamparalanja ny CFM hoy ny fijoroana vavolombelona sy ny fitarainana nataony ray aman-dreny iray mpikambana ao anatin'izany rafitra izany. Voasiketa lava hoe olon'ny fitondrana teo aloha izy ireo satria hoe notendrena nandritra ny fitondrana rajonary mampianina. Taorian'ny fanehoan-kevitra nataon'ny CFM mba hisian'ny fitoniana sy ny fifampidiniana tamin'ny taon-dasa. Rehankehitriny fa mbola misy tambo-karama tokony noraisin'ireo mpikambana fa tsy nomeny ny fanjakana intsony. Eo amin'ny lafin'ny toekarena moa na ny programa POM izay nentiny ity fitondrana ity azy amin'izao fotoana izao. Tsy azakazahany ireo mpandraharaha sy ny mpiara-miombinantoka ny famatsiambolan'izany. Efatra amin'ny 5.8 no tsy naharesy lahatra mpampiasa volanohana izany ny governemanta. No vaovaina kely tena tsefatsefany teny ny tetikasa laharam-pahamehana dia niantsoana sy nanankaramana ny kabinetra Rothschild mihitsy izany taty aoriana ka tamin'ny volana oktobra 2020 vao navoaka ho fatabahoaka. Fa hatramin'izao tsy hita be ny ihany izay tena marina. Lasa sarotra sy manahirana be ny mampiasa vola eto Madagasikara. Ny fanampiana noho ny amehana sy ny fanampiana ratonaina na ny filet social de sécurité no ataon'ny banky iraisam-pirenena. Dia lasa ny vatsitsinjo sy ny tosika fameno ny fizarazarana fanampiana avy amin'ny fikambanana samihafa ary ny sakafo masaka no ambaran'ny fitondrana fa ezaka sy asa vita profo ny fahombiazan'ny fitantanana. Manoloana izany rehetra izany tsy mahavita manodina araka ny tokony ho izy ny toekarena sy ny fiarinan'ny governemanta toy ny minitsy mijery ny zava-misy tena iainan'ny sarababem-bahoaka ny mpitondra ka hafa mihitsy ny azy ireo famaritan'ny hoe laharam-pahamehana. Voaprofo izany amin'izao fotoana izao. Efa mananika ny 4,783 indray ny kilaon'ny vary amin'ny kalitao tsara raha vao tapa-bolana lasa izany no teo amin'ny 5,783. Ny vidin'ny stock manodidina ny 7,000 aza nefa efa sarotra sy manahirana ny be sy ny maro. Miaina ny fanjifan'ny mponina ny vary hoy ny fanadidiana nataon'ny gazety mpiseho isan'andro iray tamin'ny herinandro lasa teo iny. Efa ela teto amin'ny firenena no tsy nahenoana fanapaha-kevitra entitra makasika amin'ny fampandrosoana ara-toekarena ary efa nandritry ny fotoana naharitraritra ihany koa no prime ministra mitsingevaeva fotsiny no mitondra premier ministre en sursis hoy ny mpandinika politika mpomba ny fitondrana iray. Ny fiverimberenany antsoantso momba ny resaka fananganana orinasa hiteraka asa vaovao sy ny resaka karama mahavelona arak'izay nampanantenaina efa lasa dridrangilo ka tsy nahataitra ny maro intsony. Na miverimberina aza ny tsikera samihafa momba ny teleferika hoe misy zava-mitranga maika lavitra noho izany, mila atrehana, tsy nanovana inona na inona izany. Na miverimberina ihany koa aza ny antsoantso mpisehatra politika samihafa hoe mila jerena ny andaminana ny resam-pifidianana na ny lalàna na ny lisim-pifidianana na ny fahamendrehan'ny ACC sy ny CENI dia tsy misy finiavana na kely aza asehoan'ny mpitondra kehitriny eny ny hevitry ny hafa. Dia rehefa hijory ny FFKM efa ela rahateo ny sehatra maro noho ny antsoantso an'ireto ray aman-dreny ara-panahy ireto andrainy andraikitra tandrify azy ireo. Tsy mahagaga ny rehetra ny mahita ny gazety mpiseho isan'andro sasany miresaka izany mialohan'ny fiandohana ity herinandro ity. Rehefa hitsangana ihany koa ireo filoham-pirenena teo aloha sy ireo mpikaroka politika maro samihafa hifanantona sy hifampiresaka momba ny vahaolana ho an'ny firenena. Feno ny kapoaka ka hialanenina ny hery velona rehetra eto amin'ny firenena hikaroka ny lalana hisorohana ny krizy sy ny korotana politika eto amin'ny firenena araka ny loharam-baovao maro.
Loharanom-baovao iray teo anivon'ny FFKM no nanipika faran'ny tokony ho izy ny filoham-pirenena ny tokony joro voalohany. Naka ny hevitry ny rehetra, nampiomby nandadabatra boriborin'ny sehatra samihafa niaraka ny kiaroka vahaolana. Raha vao nahita izy tany am-piandohana fa sahirana tamin'ny fitantanana ny firenena. Tsy izay moa no nitranga, andrasana ny fivoaran'ny vaovao. Mahazatra antsika rehefa sabotsy tahaka izao ihany koa ny famerenana ny famakafakana entin'ny mpanao gazety ary fidy ramanandrehibe. Andao arahantsika izany. Eny ary, tonga indray ny fotoana ary fidy ramanandrehibe miarabanao tonga soa eto amin'ny plateau ndao ary. Merabanao namana ny kaja rakoto baratso ary merabatsika mianakavy e tratrany izao atontsika hoe asaramanitra, fetin'ny asaramanitra fankalazana ny taom-baovao malagasy izao. Zava-dehibe zany atontsika hoe taom-baovao malagasy zany namana ny kaja rakoto baratso satria anisan'ny zavatra anankiray mampiavaka Madagasikara amin'ny maro, mampiavaka Madagasikara amin'ny hafa ary vanim-potoana atsiarovana ahafahana mamerina indray ny valeurana ny sotoavina malagasy, ny fahendreny ny taolono malagasy. Inona ny zavatra tsara tamin'izany zavatra zany mbola tokony ho toizana, inona kosa no ratsy izay tokony ho ariana. Rehefa tena mandinika isika mianakavy na amin'ny kaja rakoto manatso ka tena mijery le hoe valeur ilay hoe na le sotoavina malagasy izay ao anatin'le hoe taom-baovao malagasy dia be da be ny zavatra azo raisina, be da be ny zavatra azo tsoahana ao anatiny izy io. Ny olona mantsy namana ny kaja rakoto manatso ary matetika rehefa miresaka an'izay tsika hoe taom-baovao malagasy zay dia eritseretin'ny hafa fa hoe fiemorana izay zavatra izay, eritseretin'ny hafa fa anaovana fomba amampanao mirona any amin'ny fanompoan-tsampy izay zavatra izay fa adino tanteraka le valeur entin'ilay ataontsika hoe taom-baovao malagasy. Andray ohatra akaikitsika namana enikaja ry zareo sinoa dia manana ny taom-baovao sinoa izay hiavahany sinoa amin'ny maro ary hahafahany sinoa maneo ny kolotsaina sinoa, hahafahany sinoa maneo ny tantarany, ny lasany, hahafahany izy ireo mibanjina indray a ny ho avy. Izay no nataony sinoa ka nahatonga ny sinoa ho tonga amin'izao toerana misy azy ataontsika hoe deuxième ratsy première puissance mondiale izao. Raha mijerytsika ry zareo japonais na maneniky aza rakoto manatso dia anisan'ny matanjaka indrindra maneran-tany zany Japon zany raha niresaka teknôlôjia no jerena. Fa raha ohatra indray tsika ka mijery ny ara-tantara dia ireo to japonais reto no anisany no mitazona indrindra ny fotom-pisainana, ny kolotsaina ary ny fomba mampanao a nataon'ny japonais hatramin'ny fahagola ka mandrakiti ny androany. Izany hoe ny nitazona ny japonais an'izay maizy azy zay ny kolotsainy, ny fotom-pisainina, ny fomba mampanaony zay dia tsy nanaka anazy velively ho lasa leader maneran-tany raha ny resaka fandrosoana indrindrindrindra ny ara-teknôlôjia no jerena. Ny antsika eto Madagasikara dia tsy zany na maneniky aza rakoto manatso fa vo iny foa tafiditra teto Madagasikara ireo voaza fa zava ny ivelan'ireo dia lasa nahamenatra ny mitazona zany kolotsaina malagasy zany. Ozy izy ny teniny rado ny vary fotsiko aza nosoloiky rotopaina zay vao mihevitra ny tenako fa olona miadan-tsaina. Lasa mahamenatra le zavatra ananany tena, mahamenatra ny fihinanana vary makolika, mahamenatra ny fihinanana ny vary fotsy madrigal fa raha te hisytilina ianao ka te azo voninahitra amin'ny manodidina dia mihinana tacos eny masom-bahoaka. Raha ohatra ianao ka andehanana vary amin'ny nanana
Na no fare na no na to tokasa imeza ny olona anao. Fa rehefa manasa olona anao. Dia sandwich zaraina ho an'ny olona. Adio, ary nanapotika izay zavatra izay tsy isa fa tsika malagasy ihany. Anisan'ny vazano ny voy, ny kolontsaina, itia rahana. Raha tsika malagasy sao dia niresaretsa ataon'ny frantsay, dia milay io, tsara io, mety io, ary dia niezahantsika izay. Ka na isika mianakavy ary raha tena hoe mba te hoe tena hoe olona mahavita azy, rehefa miresaka eny an-dalambe eny, tsy miaraka amin'ny teny gasy intsony. Adino zany teny gasy zany. Teny gasy ihinanantsika dialekta mahery ny 800 anefa. Azo tandrahana tsara, afaka mifehy ny sotoavina sy ny kolontsaina malagasy ka raha io no nitrandrahana dia efa arembe tsy hitanoano tsy hitapesipesenina ao anatin'ilay firenentsika. Adinontsika tanteraka zany. Rehefa mijerytsika na amin'ny nikaza rakoto manatsony mandray ohatra ny mpanjaka andrianampoiny Merina. Ty mazava ny teny andrianampoiny Merina. Tsy manam-pahavalo afa-tsy ny mosary ny tenako izy. Tamin'izany fotoana izany na aminay enikaja dia efa nahatsapa zany andrianampoiny Merina zany fa raha eto Madagasikara tsy manam-pahavalo. Na dia tao ary fomba fitenena hoe ny ranomasina valapariako tamin'ny fampandriantany nezahana teto eto Madagasikara tena metsaka izy fa tsy manam-pahavalo eto Madagasikara. Setadiry ny vahoaka malagasy ray manontolo dia longony, avany, namany, sakaizany izay netona hoe andrianampoiny Merina izany tsy manam-pahavalo fa tsy ny mosary ny tenako. Ary dia nataony ivondrona ny malagasy rehetra, ny tambarany malagasy rehetra ho ao anatin'ny firaisan-kina sy ny firaisan-tsaina hahafahana miady amin'izay seul et unique fahavalo izay dia ny mosary. Tsara ny fanjakana rehefa voky ny vahoaka. Mirindra ny fanjakana, ny lamma ny fanjakana. Ao anatin'ny kolontsaina malagasy zany ary amin'ny vanim-potoana ankalazana ny taom-baovao malagasy tahaka izao na amin'ny kaza rakoto manatsoa ny tokony amoazana ny resaka tahaka izany, ny tokony ray ikolokoloana ny vahoaka malagasy, indrindrindrindra ny tanora malagasy hahafantatra fa nanana an'izany fotom-pisainana izany teto Madagasikara. Fotom-pisainana nanana andrianampoiny Merina na maneno kaza rakoto manatsoa dia tsotra fotsiny. Raha misy olona mangataka mangazo aminao, na misy olona tonga an-tokantrano ka mangataka vary aminao dia aza manome azy mangazo, aza manome azy vary. Fa omeo angady izy dia omeo masomboly hahafahany mamokatra, hahafahany manajary ny tany, hahafahany mamelo tena, amboarina ny fefiloana atao daholo zany zany. Fa aza vela ho zatra tezaina ao anaty fotom-pisainana mivelona amin'ny ataka ireo vahoaka malagasy ireo. Nanana zany andrianampoiny Merina efa tamin'izany fotoana, tamin'izany fotoana zany mato zany amintsika miteny zao na amin'ny kaza rakoto manatsoa. Adino zany ny fotom-pisainana izany, adino zany fahendrena goavana be za nanany malagasy taloha zany. Dia misy raha donko ao, misy tsy fahaizana ny kolokolo sy ny taiza an'izay sotoavina malagasy zay teto amin'ilay firenena malagasy. Hanyka na hoe daty tokana hahafahan'ilay malagasy miraina sy mivondrona mankalaza andro anankiray iraisany malagasy saina, iraisany malagasy fo, iraisany malagasy fanahy, dia misy ny manakorotana zany satria atahorana rehefa miraisaina ny malagasy ray manontolo, atahorana rehefa mitovy fotom-pisainana ny malagasy ray manontolo, atanjaka ny malagasy amin'izay fotoana izay a. Tsy anaiky ho fihezin'ny hafa-tsony na ny fiarikarina nininina malagasy a raha vazarazarao anjakana. Mbola tafitsa ao anatin'izay politika nataon'ny frantsay an'izay izay fanapitehany sy fihezana tsy hahafahan'ny kultura na ny kolontsaina malagasy mipetsaka amin'ny toerana tokony isy azy. Izao azao na amin'ny enikaja tamin'ity volana ity dia nivoaka ny fifidianana zany na ny fijerena indray maneran-tany hoe iza no firenena sambatra miadana milamina
sy manan-karena indrindra eran-tany trois fois successives zany no nitazomany Finlande an'izany nazahoany larina voalohany amin'izany dia hoe tao anatin'ny taona roa na telo zay dia vao mainka ny roborobo ny asambatra ny olona ny fahasambaran'ny olona miroborobo ny firaisa-tsaina sy firaisan-kinan'ny olona ny fifanampin'ny olona ao anatin'ilay firenena ka nahatonga an'izay hoe mbola nafahanjareo nitazona fanotelony ny hoe firenena sambatra indrindra manerantany zay etsereto am'izany anye izany hoe ny atongavana ao anatina fahasambarana na fitoriana filaminana ao anatina firenena ankiray zany dia misy antony ao misy fepeza tsy maintsy tokony ho raisinao za zao de raisika ohatra fa enjena ao anatin'ny sotoavina malagasy na maniky azana kotomanatso ao anatiny ity ataontsika hoe taombaovao malagasy ity rehefa tonga taombaovao malagasy io na mananiky aza dia misy le fombafomba sipitsipitsony mary a tsy mantsyarahana tahaka ny omaly zao a ny ataontsika hoe ny fisiny ataontsika hoe afo tsy maty fa midretana niny afo iny a ary tsy azo vonoana iny fa veloma foana mandra-patonga ty amin'inona ty taona vaovao misy dikany eo oraha raisitsika ny andro omaly a dia maly no tsinana ny volana andro tsara sy fanorenana ho an'ny vahoaka malagasy zany a teo amin'ny tolo malagasy a ary eo koa ly antsoina hoe andro fandrona ao anatiny hoe andro fandrona io dia mbola misy ny pitsopitsony hoe rehefa andro ianao amin'io a dia asiana velatana tsy foanao manana zany tsika menakavy voninkazo zany dia asiana mandrava sarotra ao dia asiana tatak'izay zany ary misy dikany daholo ny retsaretsareny hoe fa tsy atao kitoto fotsiny ao anatiny io nisiny antsoina hoe arendrina rehefa arivany taka ny omaly zany a ifo ny andro androany ary eo no fiaraha-mifaly ny vahoaka malagasy tsy vakivolo azo ataony mamono na omby anananao na kisoa anananao na vora anananao ary de miara-misolitika ny mpianakavy a de miara-misotro a de miara-migaka de miara-faly a fa izao misy fahendrena napetsaka atao io atsinina ambyroapolo ny volana jona io fetin'ny fahaleovantena takany io na ambyroapolo ny volana jona ka hoe fetin'ny ankizy fa tena fetin'ny olo-dehibe fa matoa fetin'ny olo-dehibe io zany tsy midika hoe hadino ny ankizy tena analazy ny olo-dehibe amin'io tena anao fety ny olo-dehibe amin'io ikorana ifala ifaly dia izao mbo akana sombokena ihany koa ny ankizy dia homena vary ny ankizy dia alefa ny ankizy hoe reny anareo a andaninareo a manao tsy konokonona any ambadika any konokonona any ambadika any manao tsy konokonona any ambadika any nydika zay dia zao reto olo-dehibe reto mahafantatra fa raha tsy homenana zay kely sy bidika izay reto ankizy reto dia hitavandra foana eo akaikin'ny olo-dehibe tsy afitanin'ny olo-dehibe ny fety bevata ny fiaraha-mitsinjaka bevata ny fiaraha-mihinana bevata fa ny elingelona ny reto olo-dehibe reto kolotsaina sotoavy zany na manainika aja dia homena le ankizy ka rehefa ohatra le ankizy ka mahazo aniny tsy konokonona iny dia tsy mikonokonona le ankizy tsy mitady fomba hoe anako tanana retsy olo-dehibe retsy arehefa ny le imazy e raha ohatra ny mpitondra fanjakana eto madagasikara mahalala n'izany mahalala n'izany kolotsaina zany fotsiny dia hoe aha aloha inakanina nyvoaka malagasy aloha ho ampy ny ompela tanany reo vahoaka reo fa rehefa ohatra ka ampy reo ka voky reo a tsy mieritseritsy ny konokony nanongam-panjakany reo c'est plus la peine d'envoyer des militaires des gendarmes des policiers manemitsany tanàny matory olona reo mikonokonona satria tsy nahazo tsy konokononareo tsy nanao tsy konokononareo nankely sy bidika tokony hitoniny sy hifaliny ary tsy azo teo ampela tanany de normal izy raha mikonokonona ny tsy fafantahany mpitondra an'izay zavatra izay na manenika aza rakoto manatso no atongavany io de miteny préfet de police teo za tsy mandaa za tsy manana ny raison any izy
fa kosa dia tsotra fotsiny any oliretsy a isaky misy zavatra mitsangavy eto amin'ity malagasy ity eto amin'ity madagasikara ity dia tsy eo mihitsy le sotoavina amin'ny teny hoe andao hifampiresaky tsika mianakavy andao hifandiniky tsika mianakavy avelao ny olona hiteny avelao ny olona aneo ny heviny fa rehefa tsy avelanao amin'ny teny ny olona tsy avelanao maneo ny heviny tsy midika koa re rehefa sakananao izy raha miteny ny votovorona hoe tesa dia migrevy zany tsy midika hoe za poron'ny grevyny mpianatsy ny votovorona ka tonga dia miaramila mitempitenenanao anape anampibava azy ireo sy amenanareo iteny fa resolve ny problèmeandreo rehefa ohatra ka hoe tongeny ny tafika dia verina ho azy ve ny jirinjory zareo dia verina very raha nytakindry zareo dia tonga ara-potoana ve ny vatsom-pianaranjery zareo dia milamina ve ny toeram-ponenanjery zareo ohatratr'izay ilay izy a raha ohatra ve ka ny mpiasa mitaky ny zony mangataka ohatra hoe mbola tsy tonga ny karamanay tsy hoe fisondrotakarama la takin'la mpiasa amin'io sasanaky samihafy zay dia hoe reto kosany a tena skidy mila voatsiary skidy mila voatsiary sotavina malagasy zany amin'ny kazarakoto manatso ny atsy hoe skidy mila voatsiary dia zao tonga ianao efa marary ao amin'ilay mpimasy dia iolona ozy lay mpimasy andanaloha ianao manao salegy keletsy izay letsy hoe skidy mila voatsiary mampirebika marary sotavina malagasy zany rehefa hitanao la olona fa hoe marary malemy mitatavo solution fa zasainao mitsitsaka sy mandeha izy sotavina malagasy zany eto zao tsika mianakavy zao namanainikaja nanazava teo ny préfet de police Antananarivo renivohitra hoe misy antony ane ny nanakanana ny tema misy antony ane ny nanakanana ny fionana misy antony satria nahinao information zay zay lohatsy nahinao information izy nahinao information izy ny eo amiteranay tokony anao an'izao fa mborariny ve dia mba iritsereto dia iritsereto hoe solution marina ve solution marina ve isaky zay misy hitsangany eto misy tonga ivory eo magro dia alefaso nytafika tsisy olona zany eto amin'ity madagasikara ity afaka ny aneo ny heviny librement izay any matonga ny ilay hoe mipoka ny tasako blanina amin'ny kazarakoto manatsoa hoe raisinao ny cocote minute fa raha hiboka ao iny ao ndraindray tsy mandeha tsony le pompe kelte bonety fa mipoka io izay mahatonga le tako blany hipoka telo moa rehefa feno ny kapoka an'la vahoaka dia andrasana foana ave efa nahitimpolo tsika na aminayniky atsa fa nandefasany ny amiral de deratsiraka tafika teny analakely tsy nanakana ny fitrotra ny vahoaka malagasy ny nandefasany marikaravalomanana tafika teny analakely tsy nanakana ny fitrotra ny vahoaka malagasy aiza ny fandraisantsika mianakavy lesony eto amin'ity firenena ity aiza tsy mbia ao anatin'ny fotom-pisainatsika mihitsy hoe rehefa misy ange ny fitoniana rehefa misy ny fifampiresahana rehefa misy ny filaminana tsy zavatra tsy tafavoaka ny resaka rangareto a tsy misy zavatra tsy tafavoaka ao anatin'ny dinika rangareto a dia inona zao zavatra mitsanga eto madagasikara ny teniny seny sy ny fanjakana adotsika bonga tsona daholo nareo mpanohatra dia adotsika hiaraka ato a fa andinika ny tilispividianana sy ny tiralana sy ny tiravolta ty de tonga de ozy mpanohatra hoe none pas de none pas mpitsotany zay ivoakyny trano zay tsy iraitsy kombakomba aminareo amin'io iza de tavinareo ho fandriany piezo lapin ozy mpandehany ami'ny tanàny fitabitro amin'ny fitabitronareo io tsy hitafihitsinareo ao anatin'io zay de av eo ndray tonga ndray ny fiarahamony pirenena sy ireo vondrona miretsa miaraka aminy de miteny bon andotsika reto a ivory a hifandinika satria tsy possible intsony raha ohatra ka hoe mbola andeha asence unique ny fifidianana isy eto madagasikara fa tsy maintsy mety afara migidragidra zany de ozy ndray nyfanjakany ataoviny ianareo zay ka misy tongona anankiray arany dika zany a zavatra ataonareo a ny olenono avenu aminay dialogue de sour misy eto madagasikara
amin'ny mpitondra sy ny mpanohatra. Inona ny abotisma ao mitongo voaka ao anatin'izay na amin'ny enikazarakoto manatso rehefa samy miziriziry amin'ny heviny, inona zavatra mitranga? Ny mpitondra mieritseritra hoe mbola ty aminay force midika zany aho entina iandintsy ty revy ty ohatra ny natohatra amin'izay 2018 a 2023 zany a ohatra mitovy tamin'ny 2018 any zany. Ny aty ampanohatra mijerinay dia mahita ho le retsy tamin'ireny fifidianana ireny arana any ohatra ny naino zay hoe nisy 1 million de doublon nefa rehefa jerevana ny ilanelabato ohatra kely de kely e. Ary amin'izao fotoana nany eo aminareo ary ohatrany efa misy depute efa polta ry rosy efa lagbe ary ihany nefa makarisa sisa sisasisa tsy any aminareo tsony no force de mety iziriziry amin'ny heviny normal zany amin'ny anikajy tokony hifanantona ireo anakoro ireo na inona mitsangana inona mitsanga de tokony hifanantona satria fifidianana no atrehany le tsikonokonona efa tsy mety tsorya fatra le tsikonokonona efa tsisy fikatsony satria efa tsy nahazatra ny nanao an'izay tsikonokonona izay vary efa efatra rivo vary efatra rivo eo zany ny olona oliretsy za zany tena mba miteny ary za tena miteny ahako oe je ne sais pas monsieur le président anjaraduel qui est votre meilleur conseiller ao anatin'io fitondram-panjakana io fa mitondra anao any amin'ny lalany diso ny conseiller anao mitondranao amin'ny lalany diso ny conseiller anao mialatsiny amin'ny teny zany monsieur le président andry ny rina rajoel jereo ny situation misy imagine anao zao enikatsa ny ainako ty tonga any aminay ny circulaire zany a fahotokanana ny epp iria iavoloa za zany manaiky io ny président manokany mitokana an'io satsia eo mpalehany io na de ataoko arany hoe tsy mietsika ny président de la république ny isabc hitokana epp fa bon admettons hoe toerana misy azy io amiko zany a de azo atao fotsiny tsotsotso moa hoe aa aiza mpampianatsy de iza mponinyty sy ny akizy ty sy retsaretsa atolotra anareo ety io fa tsy amin'ny akizy tany amin'ny epp tany aminay tany abaty be nasana ny firesena fahadimy ray manontolo lasa tany dolodolo ty ahoana marina aroka zany fadianty tantaramangy ty ahoana marina moa zany fadianty izy ty zany a de resaka nombre fotsiny zany no enjehana fa tsy misy tsony ny analyze am'le fanatanterahana zay zavatra zay de za mahita hoe misy olona etika didahana misy olona mitady apitsa n'lay président république amina hevidiso hitondra le anditra tsika nahita foana hoe keskise ty pase a madagasikara inona foana ny zavatra nitsanga teto efa entsika ny teniny filibert tsiraranana tsakitsaky maty zato arivo tsirarahako efa entsika ny teniny amiraly de deratsiraka tsy mbola teraka ny olona andimby a efa entsika ny teniny ny filoha teo aloha marikaravalomanana entsika zany tsapolo ny herinareo vao tsapatsapa ny heriko raha mbola izay hoe eritseritsa mpiasa force izay no hitondrana n'ity filina sy reveto amin'ny tanantina maneniky atsy mialatsiny aminao ah fa tsy mipasiny eto nalaintsika ohatra le tamin'ny failande nalaintsika ohatra hoe nisy filaminatsaina tao nisy firasakiana tao ary efa impiry any no nametsaka zany tsy za moany tena tompony zany fapolepirenena teo aloha irajonary mampiana de nametsaka foana ny fiarahamientany rehetsaretsa mety atavavoaka atsika eto fa retsika menakafy tsy zany fa zay tonga rehetsaretsa de papapapapa de mieritseritra foana hoe za ty satsia manana tafika manana miaramila manambola fa tsisy miaramily zany mandresy herim-bahoaka na manenika ajarakoto manatsoa tsy misy tafika izany mandresy ny herim-bahoaka na manenika ajarakoto manatsoa tsy misy an' zany mato miaramilina amilanja basy de mivahoaka mato fanjakana manambola de mivahoaka midika zany na ny volan'ny fanjakana na ny miaramila ny fanjakana any vahoaka zany retsaretso zany raisika ohatra zao na manenika ajarakoto manatso raha ohatsaka atsika zao mamiteny teo hoe fotopisainina malagasy le sotoavina malagasy nanazavatsika teo ny fifanampiana malagasy mali amitsika miteny zao zany misy ny zavatra ataony ny
ifloana RB anjorobelona iria pefloiry satria hoe inona problema eto Madagasikara ity de problema foana eto Madagasikara de hoe le tsy fananana inona ty asa hoe le tsy fananana asa ty de efa tena tsy rary no ntsony mihitsy ny sivifolo isanjato ny malagasy rehetra de miaina ao anatina tsotsika hoe secteur informel rehefa mba hoe vita ny fianaran'la olona anankiray ka mba nianatsa de mibosy bosiste de laza hoe milay fa rehefa tonga am'izay hitsay asa de misy soratsy ery am'le anina ery hoe moins de trois ans de formation s'abstenir zay mbola tsy navita an'izao de zao petapeny tafitsao anatin'le asa fa mijanona tsy ampiray volona ro volona de efa remise safami tsy mahay asa na iny de nampakevitsa hoe bon aloha ragatsy ireny reto tanory reto aloha ragatsy ireny reto le malagasy reto de nampanao an'io formation io tsy reraka fa de manazava de manazava de zao mipitsopitsony amin'ny fitantanana sy ny ray manontolo mandeha tao ny ara sosialy mandeha eo ny ara-politika mandeha eo ny resaka lalàna sy ny sisa satsia tafijidolo eo anatin'ny sehatra amin'ny feny asa any namininkazana kotomanatso mandeha dolodolo rehetsarehetra de teo amode gaga zany satria rehefa nandeha le izy vita ny fanofanana de mbola mitako foana mbola mitako bebe kokoa ihany le mpianatra mbola satsia mangita eta le tanora mangeta eta hoe impiry mbo ahita zavatra ohatra zao fa aloha mba midemerita bebe kokoa de farany ozy izy le filohan'ny ARB na marina ny tenina anao hoe olo iretsy a za tsy manana vary zaraina aminareo na loka zaraina aminareo a ricantony fa ny zavatra azoko zaraina aminareo de zay le traikefa hafahanareo miady amin'ny fiainana amin'ny manaraka izay ny takina rehefa hoe tahaka izao ny situation amin'ny nikazana kotomanatsoa rehefa ao anatina taombavao malagasy tsy manana varanganomby hozaraina ho an'le vahoaka malagasy ny tena matetika tsy manana trafikena homena amin'ny vahoaka malagasy ny tena matetika tsy manana makolika hozaraina ho an'ny vahoaka malagasy ny tena matetika de ina nomena azy homena moyen izy a homena traikefa izy a hafahany fa rehefa eo ampelantanany moyen sy ny traikefa tsy mila zarainao vary sy loka tsy mila tambazanao nininona ny voaka malagasy a fa afaka miotso amin'ny herin'ny tena n'la voaka malagasy ary zay ny tanjona tokony apetsaka eto amin'ity firenentsika tya makasika tompo lamaka tela tompo vavyiz tompoko zay indray aloha ny kronika raha nanony mpanao gazety ary fidy raha manandray be a tamin'n'ity androany tia mety io ny fampahalalam-baovao izay ary tompoko lahy sy tompoko vavy ny fialantsika amin'izao alina izao mankasitraka fianao niaraka aminay hatramin'ny farany amin'ny alatsinainy indray le fotoanantsika manaraka fialohan-tompoko.